Fanidy fito nosoratany razanabary voangilalao Joséphine. ho velominy Vanitsoa, Hoy miajanirina Anjaliva, miaraka amin'ny Arliva, Le Mec tahina nantenaina, ary Rija. tovy razana mamonjy ny nandray feo. Anjaliva no nanantotosa. Andro faefatra. Andao tonga dia hiomana ho any amin'ny hopitaly tsika rerika. Fa hoentinany ve izy? Aleo hoentinany izy. Tsy ireo vetivety teo angety izy. Nalomaso be sy mangana tsy fantatra ho Sonia antsony. Izay re mama Sonia. Nikeko fa mafy tokoa zao nefa azakivy. Aiza hoe ka efa impiry izy izay mietsika krizy. Ohatrany tsisy manday trano reo fanafotony meny Docteur Cyril. Aleo hoentinany ka. Andao ary. Sova mbola ao ny fiarako. Ino tondratsika azy? Ao anaty garage nga? Nampidiriko fa andrasa aloha avokako. Fa firy moa izay? Amin'ny roa maraina izao. Ezahantsika mianaka bataina ve izy? Sy ngezangeza ihany mavesapesatra. Tsy maintsy zaka e. Nahoana ary izay Sonia? Enganeka mba efa nisy fiovana izy Andriamanitra. Tonga. Ary tsisy olona mamoa izy izany. Tena tsisy olona angamba ao an-trano fa toa mangina be ka. Andraso hoe tsy kiloviko. Tena mity be ny trano. Fa lasaiza. Aleo atsoko Erika. Allo Erika. Manahoana mino? Manahoana fa izinareo? Toa mity be ny trano ato. Arika amin'ny hopitaly izay? Zany ve? Tsy mety mama Sonia fa nentina ty ihany izy. Mietsika krizy matetika izy alako. Tena mampalahelo koa izany. Fa hopitaly izy. Aleo fa atoroko anao e. Ay, andrasa fa ho avy any ah. Eny ary. Erika. Mino? Tsy aiza zareo amin'izao? Ao en réanimation izy niditra. Madame Juliane mahazo mijanonao. Fa nga tsy mahatsiaro tena izy. Indro tafalatsaka tao anaty komany izy zao e. Andriamanitra. Tena mampatahotra izany. Sao dia tokony hivavahana ho izy e. Sa ahoana? Za koa ary nieritreritra an'izany eke. Fanampy ny fitsaboan'ny dokotera. Fa ratsy koa ngery Erika ka marary e. Marina ve? Malemilemy koa ny tenany dia manjavozavo ny masony. Njanakoa izany. Tena le izy danaka sary teny amin'ny fasana daholo nke zao vo e. Ka raha zao anie tsy naka fa nanapika. Toy ikan'ny Sonia ny antony voan'izy da. Fa efa ao anatin'ny fahavoazana miady amanaina aloha izy zao dia aleo tsy manenjikitsika na mandasa fa vavaka tsy manampy azy ary ny tena atao. Eny e, zany ka moa mandatsy e. Iny Madame Julie fa nivoaka tao. Maman Sonia, manahoana? Tsisy fiovana e. Indrisy. Tsy maintsy atokan'hevitra izy fa mitabataba be manaitra an'ireo marary sasany rehefa mihetsika ny krizy, rehefa mahatsiaro. Dia ho aiza nareo? Tsy maintsy salle payante. Erika. Ahoana mama Sonia? Mba afaka matoky anao ve anaka?
Aza matahotra anao mamansoany ahy. Inona ny ilana? Alay ty volan'ny telefony ity fa mila vola maika. Omeko anao ny kody. Tsy afaka makany amin'ny banky aho. Eny tompoko. Ao fa ho alaiko e. Efa niantsondra zaka koa ma dia niantso amin'ny Martina hiverina hiakatra fa tsisy mikarakara sakafo any an-trano. Raha izay sakafo any an-trano foana afaka manao an'izany angela hoe tia mamansoany ahy e. Raha toka tsy afaka Martina. Tena mbola tsy dia salama hono ny reniny. Nefa za ty tena sahirana. Za dia za rery. Eto re izay fa aza matahotra ianao e. Misaotra e. Vonona noananao izay. Efa nasafaiko anely. Izy aza malahery be na eno an'izany. Zany? Ia. Eny ary. Aleo hitako eo fa aleva aloha io vola io Erika. Sady fidianana sakafo koa mantsy. Eny tompoko. Lasa ary aho. Nanao ny lazany rajo. Tena tsy salama le tsara Erika. Tena nitsorika nijery any lataty mihitsy aho aloha fa tena tsy mandry mihitsy ny saiko. Misy zavatra mandindona anazy zany le ty. Ha? Dia raha vao sy ty mitorokila dia manofo ratsy miverina eo amin'ilay toerana nalehantsika iny foana. Dia tazako ny le fasany iry alavitra iry. Dia matahotra be aho. Za ny vely ty. Ieno ah. Dia inona le tsy natao amin'izany? Hoentina any amin'ny dokotera koa ve lary? Aleo mivavaka. Efa mivavaka ato an-trano ah. Hitan'ilay ny baiboly tsy miahy eto anilako io. Dia ahoana ozy neninareo? Zay reny kely veletsy. Inona ny rarahina an'lahy. Lazay ny fasitrapoko ny nandeha tany kazaka hoe tata mbola tsy tonga fa ny maro tsetra. Sanalesy zany. Tsy dia naitra azy mihitsy koa ny tena mariny. Ny teny farany talohany nandehanana manko herinandro lasa izay dia hoe alefa nanao vakansy any Majungany amin'ny anadany tompoko vabineny rehefa tonga izy. Fa nanahoana tokoa aloha letsy zao ny ahy. Mahakivy letsy. Tsisy fiovany. Aiza. Delira foana. Eny amin'ny hopitalo nisy ozy izy mino. Toa tsy misy efehany aminy mihitsy izay fanafody atao aminy. Nga. Izy amin'io memahy, memangana. Miantsoantso milaza fa misy manan-kenda sinisisy. Tena filma horera letsy. Tena kivy ah. Tena enjana lesy zany. Dia inona zany ny atao Madame Julio? Tena mampalahelo andray le sisy ka. Miantso an'ilay anatandeniny izy. Mety ho avy eny eo angamba? Ay. Fa tena enjana lesy tia. Tsy mbola sira zavatra mafotra an'izao ah. Tahak'izay aho le tsy nitarika anareo nakanika. Tena nanenenako be vava. Tsisy tsy nilahy lesiny amin'izany ah. Aiza moa ny ahafantarany lahy? Zay rehetra fa aleo andeha. Amonjy amin'ny Madame Julia fa tena sahirana mafy izy eo. Eny ary letsy ah. Dia mba lazao vaovao ihany ahy. Okey ary. Dia mirary fahasalamana letsy. Mankasitraka indrindra. Tainy tompo ela. Sotra lesa ratsy ah. Bay ratsy. Okay masto. Zany zazy zany mavelany Julie mitsakatsaka any amin'izany toerana misy lolo zany. Fa tsy misy fitandremana mihitsy ry zareo ao Antananarivo ao ka. Marina. Tonga aty fa aleo atsoko izy. Allo? Manaona Julia? Efa tonga Antananarivo aho ka aiza ny tokony amantany? Manahoana dadatoa? Tonga dia aty amin'ny hopitaly mandeha fa tsisy olona any an-trano. Hopitaly? Hopitaly aiza? Andrasy fa toroko anao no misy anay e. Dia mandehana taksi raha azo atao fa tsy enako ambavady e. Eny ary e. Eny miala amin'ny taksi eny Ranjaka fa aleo atonoko eny. Dadatoa Ranjaka? Julie? Manahoana ianao? Manahoana? Misaotra dadatoa fa tonga. Tena mivadika ny lohako.
hitako izay atao. Tsisy fisaorana fa aiza le zaza? Aty izy mandao arao a dadatoa. Fa inona nefa izany tsy rambo nataon'ireo izany Julia? Tena mahagaga mihitsy marina. Ny ankizy ireny nandeha tany ranjaka fa tsy fantatro a. Na ry zareo aza ange tsisy nanampoan'izay zavatra hitranga koa e. Mandrosoa fa ato izy, mandrosoa. Manao any ianao ray aman-dreny? Salama se, fa izy no iza? Namasony ahy izy. Eny tompoko. Ry zareo no niara-nandeha tany. Nahareo tanora amin'izao vaninandro izao tena sasasa sady be lido. Io matory io Sonia dadatoa. Re razako Sonia ve io? Eny ry dadatoa. Zao sisa le zanako. Tena enjana izany Julia. Tsy... Erika, ny zanako. Dadatoa, tazoma izy Erika. Io tazoma fa mihetsika do. Io ray aman-dreny tazoma tongony. Zao n'izy ry Julia. Iny dadatoa. Masoko zao no nahita ka tsotra ny teniko aminao. Oe? Ho lany vola solany andro foana ianao hitsabo an'io eto fa tsy ho sitrany dokotera io aretin'io. Aretindolo io e. Eny efa fantapatatry ihany fa efa tena narary le zanako dia tsy maintsy niantso dokotera ary nentiko taty fa tsy afaka nijery fotsiny azy io. Ka intsindrona sy fanafody menareo azy io ani mampitony azy vetivety fotsiny fa tsy mahafaka tanteraka an'io ry Julie. Zany e. Jereo ngety izy e. Efa tena lamy tanteraka le zaza sady mangana velona. Mijaly izy ka. Inona ary no atao e? Inona no atao fa tsy haiko tsony re ranjaka. Za tsy maintsy sabo azy fa mahafantatra olona mahay manasitrana an'io aho ka. Izy zany. Iza dia aiza dadatoa. Any aminay any avaratra any ihany ka. Ravelonay ro anarany. Afara izy dadatoa. Afara izy tain'Andriamanitra ianao e. Tsy maintsy ho alaiko any izy. Mandeha ry alay voanio ihany e. Omeko firenareo. Afaka alaitsika amin'ny fiarako izy. Raha ohatra mety ianao dadatoa. Zany ve? Ie, manana fiara Erika. Nivezivezena sy nitondranay anazy taty. Eny ary, tsy maninona. Afaka amin'ilay zao zany tsika. Ie. Manao daholo nareo. Sady iny any meno namako eto. Manao ana kia mandrosoa ino a. Fa mba hazavao amiko ery sy zany dina le anareo zany na tonga ny Sonia vomafy ohatr'io. Fa tsoko le izy raha ny tena marina dadatora zaka. Za nitondra an'ireo namako ireo tany. Za nafantatra an'ilay toerana voalohany taloha. Fa le efa nasesitozana n'inona loatra ry se a. Tsy nitovy an'ilay nalehako taloha ilay toerana fa nio fe. Taloha tamin'izay ny lasy tany dia mbola tsy nisy an'izany mihitsy. Zaza tena gaga. Mahatsiaro ny tenako tompona andraikitra ihany amin'ny lafiny iray. Dia tena zendana ry se. Fa ono ahy. Endry dadatoa. Anganareo nitondra zavatra faly-tany ohatra. Zany inge efa nampitandremana anay mihitsy hatramin'ny taloha taon'ny antily. Dia efa niferako mafy koa ireo namako talohan'ny nandehananay. Ny fady tsy maintsy tandremana. Tena zany mihitsy ka. Fa navoan'ny Sonia angery dadatoa. Le izy nakasary teo amin'ilay fasany. Fasan'Andriana Masidolo be. Ahoana tsara hoe se? Fa angano tsy nitataray madame Julia anao zany ka. Ny anjavatra nylazainy dia hoe nandeha nitsangatsangana tany nareo dia niverina avy any no narary Sonia. Nietsika ny aretin'ny andro be.
ka izay andro be izay mantsy nolazain'ilay dokotera Cyril taminy. Fa fasan'andrinona taiza sy masidombo ahoana aloha e. Iza no nitenanareo an'izany? Le mpiandry za Ravano. Tantara ho amiko milamina tsara aloha sady mitandra ihany sy mitondra fiara a. Ao fa miaina eny ary ohatran'izao sy io tany. Fanny fito nosoratany Razanabary voangilalao Joséphine. novelominy Vantso, Ony miajanirina Anjaliva, miaraka tamin'ny Arliva, Le Mec tahina nantenaina ary Rija. tovy razana mamonjy no nandray feo. Anjaliva no nanantotosa. Mola itoy